Manolotra ny arahaba tompoko. Hamafisina hatrany ny fampitandremana ny amin'ny fisian'ny alin-drano vaventy hatramin'ny rahampitso any amin'ny morontsiraka atsimo andrefana sy atsimon'i Madagasikara. Entanina ny mpiandriaka amin'ny faritra iny mba hanaraka antsakany sy andavany ny toromarika omena manam-pahefana eny ifotony mba hisorohana ny loza mety hiseho. Raha ny toetry ny andro ankapobeny ety an-tanety indray dia mbola azo orana mitsitokotoko ihany aloha ny eto amin'ny afovoan-tany sy ny faritra avaratra andrefana. Ho maina kosa ny any atsimon'i Madagasikara. Ny mari-panantsika tsy dia misy fiovana firy ato anatin'ny telo andro ho avy. Raha ny vinantoetry ny andro amin'ny rahampitso maraina dia andrahona mety arahana sisan'orana tandrifin-drahona vao maraina be ny any Boeny, ny ilany andrefan'i Betsiboka ary ny morontsiraky ny faritr'i Sofia. Azo orana malefaka ny any Analanjirofo, Atsinanana ary mety hiitatra hatrany Vatovavy. Andrahona na andrahona mitsitokotoko ho antsika eto amin'ny afovoan-tany sy ny faritra avaratry ny Nosy. Ny faritra sisa dia andrahona vitsy na hibaliaka be mihitsy hingabe masoandro. Ny tolakandro indray dia azo oram-baratra, mety aloavana na arahana tafiotra indraindray ny any Asambirano, Sofia, Boeny, Betsiboka, Melaky, Bongolava, Itasy, Vakinankaratra, Amoron'i Mania ary ny atitanin'ny faritr'i Menabe. Andrahona mety arahana tandrifin-drahona ny any Sava, Diana, Analanjirofo, Atsinanana, Alaotra Mangoro, Analamanga ary ny faritr'i Vatovavy. Andrahona mitsitokotoko na hibahan-toerana kokoa Ingabemasoandro any amin'ny faritra sisa na aty amin'ny tapany atsimon'i Madagasikara. Raha ny vinan'ny maripana indray dia eo amin'ny 34 na 35 degre any amin'ny faritr'i Sofia, Menabe ary ny atitany atsimon'ny Nosy. Tafidina 24 ka hatramin'ny 26 degre ny maripana ambony indrindra ho antsika eto amin'ny faritra anatiny. Morontsiraka atsinanana ihany koa dia misy fidinany kely ny maripana, manodidina eo amin'ny 25 ka hatramin'ny 31 degre ny maripana ambony indrindra. Ny vinan'ny toetry ny andro, ny alatsinainy dia azo orana tandrifin-drahona mitsitokotoko ihany ho an'ny afovoan-tany mihazo an'iny faritra avaratra andrefan'ny Nosy iny. Ny rahona mety arahana tandrifin-drahona ny morontsiraka atsinanana. Ny tendrony avaratra sy ny faritra atsimon'ny Nosy moa dia mbola mitoetra ho maina hatrany. Ny vinan'ny maripana indray dia tsy misy fiovana firy fa 34 degre na 35 any amin'ny faritr'i Sofia, Menabe ary ny atitany atsimon'ny Nosy. 24 na 25 degre kosa ho antsika eto amin'ny faritra anatiny ary manodidina eo amin'ny 25 ka hatramin'ny 31 degre hatrany ny maripana ambony indrindra any amin'ny morontsiraka atsinanana. Raha ny vinantoetry ny andro, ny talata indray dia mety hisy sisanorana tandrifin-drahona vao maraina be ny any amin'ny faritr'i Boeny, Bongolava ary ny atitanin'ny faritr'i Menabe. Ny tolakandro kosa dia saika mivangongo kokoa eto amin'ny afovoan-tany sy ny ilany andrefan'ny afovoan-tany ary ny faritra atsinanana, Vatovavy, Fitovinany ary atsimo atsinanana ny oram-baratra. Ho maina ny any amin'ny faritra sisa. Ny vinan'ny maripana manodidina eo amin'ny 34 na 35 degre hatrany any amin'ny faritra avaratra andrefana, ny faritr'i Menabe ary ny atitany atsimon'ny Nosy. Eo amin'ny 25 degre kosa eo antsika eto amin'ny faritra anatiny. Morontsiraka atsinanana misy fiakarany kely, manodidina eo amin'ny 29 ka hatramin'ny 31 degre ny maripana ambony indrindra. Dia izay indray ny vinantoetry ny andro ato anatin'ny telo andro ho avy. Manome fotoana anao ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.